Tompo androany eto amin'ity toerana ity ary aoka hiampita any amin'ny tsirairay avy ny lesona tianao ampitaina. Aoka hahatsapa hery izay tonga eto. Aoka handray fahasoavana ary mba hahita fiovana lehibe izy Tompo amin'ny androm-piainany. Ho rakofanay amin'ny ranao Jesosy izay rehetra atao eto. Aoka mba tena ho araham-pamantarana sy fahagagana. Misaotra Dada malala. Miasà amin'ireo izay manana olana. Miasà amin'ireo izay miantikady, Jesosy a. N'iza n'iza mba misy zavatra andrandraina tonga eto amin'ity efitrano ity, aoka mba ho tonga faingana ny zavatra andrandraina. Ireo izay marary, Jesosy, ho sitraninao. Tompo ô, ny fahasoavanao sy ny famindram-ponao no andrandrainay hiasa eto indray. Amin'ny anaran'i Jesosy. Ny fiderana izay entinay. Hotahin'Andriamanitra anie ny fahatongavanao eto. Ary faly miarahaba antsika rehetra tonga soa eto amin'ity efitrano ity indray androany. Mino aho fa tsy miala maina eto izany ianao satria tonga amin'ny toerana misy fahasoavana ianao, hanaraka anao ny fahasoavana. Hitanao ny olona anankiray rehefa tonga ny vy rehefa tonga amin'ny toerana misy andriam-by dia lasa andriam-by ho azy. Amen! Ianao rehefa mifandray amin'olona mahomby lasa mahomby ho azy. Aleloia! Raha mifanerasera amin'olo manjary ianao, manjary ho azy. Ka raha tonga eto amin'ny toerana misy fahasoavana, na tianao na tsy tianao, misy raha tsy takatry ny sainao hitranga atsy ho atsy. Ary io tsy voatery hividian'ny volanao. Izay manko ilay mampidanaka olo amin'io fahasoavana io. Tady tsy hahay magnavaka olo ndraikindraiky verin'olo mitovy amina ody gasy fao fahasoavana. Raha vao misy olo mahomby dia verinjareo ino eky raha ny tagnan'ingahy io. Azonao le izy? Dia miomàna ianao fa misy hialona anao tsy ho ela. Satria tsy takatry ny sainy le zavatra itondran'ny Tompo fiainana anao. Amen. Misy olo matetiky magnontany anahy fogna Pasteur ino secret na za aloha zao tsy mahay magnazava anazy io. Efa fitondran'ny Tompo ilay izy dia efa manonga manonga fo. Tahin'i Jesosy anie ianao. Dia misaotra ny Tompo tsika ny amin'ny fahafahantsika mivory eto indray androany. Tonga eto amin'ny cour des grands indray ianao. Alléluia. Ny grand rehetra miara mivory. Ny olona mitovitovy foana manko no afaka miaraka re. Amen. Ka dia misaora an'Andriamanitra ianao raha mba nanana fahazotoana tonga eto am-piangonana androany. Efa fantatsika rehetra rehetra fa manana cours spécial tsika manomboka ny 29 juillet sy ny 30 juillet ho avy izao. Izy io dia natokana ho an'ny mpandraharaha rehetra rehetra, izay olona te hagnano business, izay olona mba te hianatra fomba fitantanam-bola, hoe ahoana ny hiangana avy amin'ny tsy misy mba hahatonga anao hanana ny maha izy anao. Inona tonga nanonteny hoe fiainako mihitsy hoe izy andeha ho zaraiko aminao amin'izy io. Satria zay zao dia départ zéro taloha. Izy koa nahita tantaranay tsy mino anay. Mila magnatao solomaso, lopy izy hoe mbo ingahy ndraiky io vao. Azonao le izy? Fa noho ny fahasoavan'Andriamanitra dia ohatran'izao zahay. Amen. Dia izay zavatra izay koa mba tiako hitaritana anao. Hoe ndao koa tsika anie. Satria ho za iny an, ny olona mitovy ihany no afaka miaraka. Anao aza malahelo hoe i ranona niala nivavaka na i ranona tsy hita tsony, tsy mitovy amintsika izy. Efa ajanogna amin'izay fa zay hitarina lava be. Amen, anjaranao mitaoma anazy miverena, rehefa tsy hiverina izy ataonao akory. Tsy mitovy aroka le. Andriamanitra anie hitahy anao. Ka amin'ny andro zoma izy io an, zoma sy sabotsy le fianarana. Manomboka amin'ny valo ora maraina dia ny après midi manomboka amin'ny roa ora tolakandro. Fa io zany an tena efa nazavaiko antsika mazava be fa ho payena le cours fa tsy zavatra atao gratuit. Zany hoe 50 mille ariary ny droit ho an'olo araiky. Dia efa nametraka vision moa tsika tamin'iny, ny antony anaovagna an'izany an te hividy fitaovagna vaovao antsika. Mba mila fitaovagna vaovao kosa e. Amen. Ny olona sasany faly foana mandray an'ilay vidéo any an-tokantrano. Adino zareo fa téléphone pasitera koa ny angalan'izy io e. Fa eto zany an, mba mila caméra professionnel antsika, très professionnel. Sady azontsika ampiasaina any amin'ny méga église. Isaorana an'i Jesosy fa mipetraka daholo varavarana jiaby amin'ny ilany iny maloha izy akao. Amen. Ary fanamby apetraka mba amin'ny herinandro ambony apetraka daholo koa ilany. Ya, marary kibo devoly hitany ito e. Raha jiaby ataontsika mety daholo. Satria ny Tompo momba antsika. Dia mba miomàna zany sao dia anao tompon-trano ndraiky tsy hianatra amin'io. Izay rehetra miasa mba mangalà permission. Mangala congé mihitsy raha azo atao mba mianara. Zay zao a mba ahafahanay mizara fahalalana aminao io misy fotoana zay mi depense mandeha any ampitan-dranomasina mianatra, mividy karazana boky, efa nazavaiko anao fa tous les grands leaders ce sont tous des chasseurs d'information. Anao mila olo mpihaza fahalalana, chasseurs d'information. Inona daholo ny information anagnanao fa iny no entinao mitondra fiainagnanao atsy ho atsy. Fa misy manko olona efa nilaozan'ny fiainana. Raha agnaty lohany akao mbola 99 fô. Or nefa zao efa 2022. De iny le mila ianaranao zavatra foana, azahoanao fahalalagna foana mba mampitombo anao. Ka za magnome toky fa n'iza n'iza ianao ho avy amin'io hianatra tsy maintsy misy zavatra Témoignage ngeza be mivoaka ny fiainanao. Amen! Ka amin'ity hariva ity atoroko anao anatin'ny minitra vitsy ananantsika ireo karazana lalana atongavana amin'ny fahombiazana. Amen! Lalana atongavana amin'ny fahombiazana. Ny lalana anankiray ngeza be atongavana amin'ny atao hoe fahombiazana dia mila atokisan'olo anao. Mba apetrao amin'ny tenanao zany aloha ny question mba hizovy olo matoky anao io. Mety misy olo mahafantatra anao, mety misy olo ifaneraseranao, fa ny question apetraka, iza no mba matoky anao? Raha tsy mbola anagnan'olo fitokisana anao an, tsy possible. Ny hatongavana fitokisana nefa dia relation. Maro nefa amintsika rehefa hoe mivavaka dia lasa mietery ndraiky atsika. Tsy te hikoragna amin'olo. Vao olo ratsy lavalava ranjana dia efa ino raha tsy misy devoly raha magnano io. Ya. Vao olo hafahafa ka tsy tsy miady amin'ny eritreritranao dia ino rô tsy zany hono vao. Tadidio fa ny olona rehetra rehetra ambonin'ity tany ity dia olo namboarin'Andriamanitra daholo. Ary tsy ho ampoizinao indray andro any mety hitanao izy iry izy mialoha lalana anao amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Satria Jesosy mihitsy niteny an'izany an, ny mpivaro-tena hozy Mandeha eloha lalana anareo. Makorelina ny mpivarotena zany fa raha natao amin'ny teny mihaja foagna hoe mpivarotena fa makorelina karanjany izy. Le olo talohaloha mahay ananjy poetra ozy olo taloha. Dia fa ireny hono mialoha lalana. Donc zany tsy hainao zay zay fomba itondran'Andriamanitra io lalamben'ny olo io. Tsy hainao. Dia aza mba miditra amin'ilay hoe mitsaratsara namana, mankahalkahala olona, mi se justifier sy ny namany fa mba mianara mba mifandray. Raha miresaka fifandraisana tsika na relation, misy type anaky telo. Mila mifandray ianao amin'olona ambony noho ianao. Anao ihany mamaritra an'izany, zovin'olo efa ambony nao. Antsika koa indraindray tsisy olo tiantsika ho ambony noho antsika fa antsika foana tiantsika ho ambony ekeo. Dia lasa tafiditra agnatina avonavon-kevitra dia lasa tsy mandray zavatra intsony ianao. Ndana mba mijery, zovy olo mba considerer-nao ny fiainana. Iza ny olo mba ekenao rehefa miteny. Fa misy anie ry havana zavatra tsy voatery ilana vola fa relation no mampivahana azy. Azonao le izy? Ya, n'aiza n'aiza. Entanina mba mijery hoe iza ny olona ambony noho ianao. Dia avy eo, olo mitovy aminao. Izany karazan'olo mila ianaranao daholo mifandray amin'izany. Toe-po nefa no tegna takina amin'io a! Tsy moramora zany manaiky olona ho lehibe zany raha tsy managna toe-po manaiky. Tsy moramora zany hifandray amin'olona mitovy aminao zany satria mety hamoaka teny hafahafa anao, tsika anie mitovy e! Tsika anie niara-nianatra e! Tsika anie départ e! Sy ny sisa. Misy koa fifandraisana anankiray fahatelo amin'olona ambany karazana noho ianao. Anao nambanao milaza anao sahiragna iny mbola misy ratsiratsinao agny. Fa le tsy tognony ny agnarany. Ndray mandeha hoa za t'Antananarivo tao nidagnaka fogna za mandeha tongotra moramora amin'ny sisin'ny karine de mifamaly quatre mille. Zareo samy quatre mille mifamaly io a! Dia ino ozy nao ny phrase nivoaka ny vavany araiky, za nga mahantra velona ohatry ny tena ozy? Ah teo aiza tsika teo. Dia nahazahoako révélation le izy a! Hoe ka iza ny 4000 io mba mi-considerer tegnanjareo koa hoe mbola ambonimbony ny rialo anie za ty e! Hitanao? Zareo samy 4000 no nifamaly. Fa niteny le anakiray hoe za nga heverin'i toi fa mahantra velona ohatran'i toi? Mba oza hoe raha mba kristianina aminay koa za mba mahatsapa tegnany karanjany ô. Mety lasa i Madagascar to. Fa indraindray anao mandeha tomobile io reo mbola mieritreritra anao sahirana. Anao mandeha moto io mbola miteny hum mampalahelo tsika e! Fa misy katrami any samy milaza fa tsy mahantra velona ohatry ny namany. Tahin'ny Tompo ianao. Tahin'i Jesosy ianao. Amen. Dia anatin'izay an, ndana mba ianaro an mampivelatra ny fomba andesin'olo matoky anao. Zany no tokony ianaranao. Ny sasany ndraiky mianatra fetsifetsy foa. Mampivelatra ny hafetseny. Ia. Ao ny sasany mikatramo olo fô, mampivelatra katramo. Fa ndana mba mampivelatra ny fatokisan'olona anao. Asehoy n'aiza n'aiza andehananao fa nao io lehilahy na vehivavy azo atokisana. Ny sasany zany moa defa tsy azo am telephone mihitsy kofa antsovy message fo. Mandrikizay fo regleny. Ia, misy namako zay fo mahay raha magnanjay. Anao zany kôfa magnantso anah tsy maintsy message fô, fa indraiky hitany akao fogna enao nagnantso anazy de avy eo anao rappeler-ny ndraiky mba karakôry ndraiky oza raha karaha ty. Efa karazany daholo jiaby zany. Mandàna mba ianaro zany de aza mba ataovy zavatra fady am fiainana, ataovy zavatra fady am fiainagna ny mampitombo fahavalo. Mba ataovy principe de vie nao zany, n'aiza n'aiza andehananao. Tahin'ny Tompo anie ianao. Dia tena ataovy mihitsy izay hahatonga anao tsy hanana fahavalo n'iza n'iza. Indraindray tsika ry havana miady tsika fa miady amin'olo tavandraintsika ndraiky. Ya. Miady amin'olo mbola ilainao anao. Zany anie ry havana tegna mitovy amin'olo mandoro aman-tsilany e. Ya. Satria izy fantanao fa ilainy. Izy fantanao fa tavandrainao maregny. Izy ndraiky iadivanao. Tsy haiko hoe avy taiza exercice ndra magnanjay école avy akaiza zany aloha misy école magnanjay. Mianatra anao mampivelatra an'io satria hitanao amina fiainana zany a, amin'ny zavatra tsy ampoizinao karaha fataoko anie indraindray tegna mba mba gaga e. Mandeha amin'ny toerana zao zay mba heveriko hoe tsisy mahay anah fa gaga anao fa misy mbola ahoana pasitera a! Dia ho za mahatsiaro madame izy tokony ho za fa karaha fa ia dia zay aloha fataonay may fô mba mandeha ela indray andro zay ara tafiditra lalam-pasika zay. Aza nanjôsa anao bebe vava teo fa dia afa-baraka teo anie e! Antsika anie zay ka anao zany indraindray mieritreritra anao io hoe tsisy mahay fa mety possible efa maro be ny olo mahay anao. Tahin'i Jesosy ianao. Alléluia. Amen. Ampivelaro ny fatokisan'olona. Satria raha vao miala any io na mety tsisy tanteraka Dia lasa devaloriser ny olona anankiray. Mahatonga anao ho lasa homme de valeur na femme de valeur dia satria mbola misy olona matoky anao. Fa raha vao izany zavatra izany no miala aminao, manomboka eo ianao an, tsy asian'olo tonga be intsony. Izany anie mahatonga ny olona lasa mahantra e. Mahatonga an'ireny olona lasa quatre amis e, na lasa hoe zéro ny fiainany, nanomboka tsy nisy olona natoky anazy intsony. Dia iza no mila ianaranao isan'andro? Ahoana no hahatonga ny fitokisan'ny olona mbola hijanona aminakà? Fa raha vao iny manomboka miala, ohatra anao izao mpandraharaha fotsiny, nanomboka tsy natoky anao intsony ny fournisseur. Efa manomboka ho zéro ela e, ho débiteur compte-nao tsy ho ela. Azontsika ilay izy e? Na amina toeram-piasana, raha vao manomboka misy olo tsy matoky anao intsony, hiala ho azy ny valeur-nao. Amin'ny fiainana andavanandro, raha vao manomboka misy olona tsy mety aminazy intsony ny miara-miasa aminao na mifampiresaka aminao, dia manomboka hihataka anao. Satria adinontsika matetika fa io fiainana io dia mila olona hatrany. Ny fiainana dia mila olona. Ny fitahiana tsy zavatra latsaka avy any amin'ny lanitra na avy any amin'ny hazo maniry fa ny fitahiana dia avy amin'olona. Avy amin'ny alalan'ny information azonao. Avy amin'ny alalan'ireo karazana fifaneraserana tsara anagnanao, satria misy io zany ray mandeha igny antsoina hoe connexion d'or, relation d'or, zavatra tsara. Misy olo zany tsy tokony ho avotsitra anao mihitsy fifandraisana aminazy mandrakizay, na ino kidona na ino kihatra. Amen. Aleloia. Ny fatokisan'olona anao no mamaritra ny tombambidinao. Ka raha sagnatria ny vava mialà an'io an, toy za teo hoe devaloriser ianao. Devaloriser. Tsy mahantrahantra fahatany ny olona anankiray fa misy karazana fitokisana niala tamin'ny fiainany. Izay no nahatonga anazy mahantra. Nanome ohatra za teo, raha anao mpandraharaha. ka mpaka entana amina fournisseur anakiray ka tsy natokisan'ilay fournisseur intsony ianao dia mazava ho azy manomboka eo fa tsy hanagna entana amidy intsony ianao. Antsika ilay izy e. Dia ndana remarquer fa ny olona ratsy fitondran-tena dia devaloriser ho azy. Raha vao anao zany kilengalenga fô, anao zany le mamitamitaka olo fô, anao zany le magnanognano zavatra hafahafa fogna am fiainana de manomboka ho devaloriser anao. Zay natoroko antsika ndray mandeha hoe n'aiza n'aiza hoa tany andehananao ka mba irahan'olo magnano zavatra anao ataovy tsara. Ataovy tsara. Tsy mamono antoka ny magnano raha tsara. Tsy mahafaty antoka magnano raha tsara satria vao mijery ny olona zany dia efa mamaritra anao izy hoe matoa ity tsara ny mpagnano ananjy koa tsy dia taraiky loatra. Azontsika ve zay? Ya. Fa misy olona tsy ohatran'izany an! Rehefa manao zavatra tsy maintsy ataony ratsy fo. Satria mi-calcule ny andeha agnaty paosiny izy. Tsy mety zany. Tahin'ny Tompo ianao. Ataovy azo antoka manomboka androany fa zay ianao. Ino mahatonga an'ireo? Inona no mahatonga ny olona hanana fatokisana aminao? Ahoana no hahatonga anao ho lasa femme de valeur na homme de valeur? Voalohany indrindra, mila manana toetra tsara. Ny toetranao izany manakory? Karakory toetrinao? Nazavaiko foana ombieny ombieny, aza mitomany te hanjary zany zao fa managna toe-po mazaka fanjariagna. Aza te hanan-karena malaky fa mba ndana mitady toe-po mazaka fananan-karena. Fa tsy olo jiaby mazaka an'io ô. Tsy tarafon'olo jiaby mazaka milliard zany. Misy namako zay ary mpanao lavage zay. Za rô pasitera nge tsy haiko zaho izy koa fa mahazo rehetso izy midoroka telephone mahazo rehetso le izy ya ohatra zany izy mandalovana vola 500 mille defa misy raha mitotoko zay ny agnaty vola totoko zaho nge karaha te handehandeha fô karaha tsy karaha tsy madoko anah fô de le namako araiky zay ndraiky niaraka zay ndeha Antananarivo de mba nitondra vola bebe ingahy. Dia agnatin'ilay hotel Vantanana misy karaha armoire hely zay. Dia tsy miala akeo koa rô ngiahy jusqu'à anao taitra iny zany ngiahy fa ambodin'ny armoire. Alors za raha nagina anao to. Ah, tsy afaka misy raha malaka eky. Ary zao hotel migiko be magnano to. Ino raha heliky volanao ka ty. Hitanao zany le toe-tsaina zany hitanao mihitsy hoe tsy mahazaka ny tsy mahazaka ny Dia gaga amin'izay ingahy, misy fotoana za mba nagnantso an'i madama zay dia mba niteny anazy hoe misy vola karan'izao za alefako aminao agny avy eo, karan'izao karan'izao za alefa amin'ry, anao zay karaha tsy taitra be no mivola vola zay hozy hoy za taminazy hoe raha koa tsy digninao tsy amen'Andriamanitra anao. Ka aza meky mihitsy na mba iraisika hoe hanambady hanambady io, aza meky manambady zany fa mba managna toe-po mahazaka tefa-tsofina. Mazaka vava main Dininao anao kay ko rahon-dalàna miala kely koa kay dininao re Zany exercice mila anarana fa tsy mieritreritra hoe ndosy ny andafy fo Ino re tena ambady vazaha anambady vazaha mbô hainareo raha la réunion a Velona moramora raha Belgique zany Mbô mitania le flash-nakany re Ty zany ra dada lasa ambadika tato manamaly message izy tato tato. Azonareo le izy toe-po. Miankina amin'ny toe-ponao, ny toetranao mahatonga olona hatoky anao. Miankina amin'ny toetranao. Ny zavatra faharoa, mila manana compétence anao. Compétence, traikefa. Na fahaiza-manao, ino zao raha mbo hainao e? Misy zao viavy ray zesta folo raha hainy fa sefo mahandro tsy hainy. Ino raha mbo hainy? Mahandro hena miaro agnambe, zany mba hainy. Ia. Iny ndraiky de mes spécialité, potikena miaro anana. Ia. Fa anao mijery zeste zeste ananjy andavanandro ianao directo donc. Na mba saingy mandro daholo moa tegna mety hainy. Allo fa izy zesta be fo kara iny. Ireo zany mahatonga olona toky anao, ino raha mbo hainao. Mba mitalia kely olo akaikinao io mba ino raha mba hainao. Ny sasany moa mahay magnoroka. Ireo ndraiky dia ny Any amin'ilay tsy mampidi-bola foana iny. Any. Gidragidra. Hozy hozy. Paul boka be zay hoe ah ozy fô na za ara ozy tsisy sinoa ozy i Adama sy Eva fa tsy zay ozy ritsy bibilava jiaby tam saha Edena zay olona ataoko izy io sur za ozy niao tsy maintsy olo mahintigny fogna hitako. Blague vao nataony moa zany. Compétence. Mba manana compétence ve ianao? Iny leva le ilana mianatra foagna, mianatra, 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 mianatra. Tsisy olo tapi-pahaizagna zany. Efa natoroko anao angamba tamin'ny farany teo fa ny olona lazainy fa farany manam-pahaizana io ara mbola vao dix pour cent ny sainy izy niasany. 10% ny cerveau-ny mbo niasa. Nefa izy dia lazaina fa savant e, ingénieur e, zao e, sy ny sisa, professeur e, nefa mbola 10% ny cerveau-ny nampiasainy. Dia nametrahako fanontaniana tamin'izany, nenao kay zany za sy mba firy pour cent? Hivarotra hanina ela amoron-dalana. Mba composé ndraiky tianao ndraiky composé nanjy. Fa firy pour cent ny cerveau zany io? Fa reo olona lazaina fa faran'izay tafita, mahay, mbola vao ny 10% ny cerveau-ny no miasa. Donc zany refa fa agnatintsika koa mbola misy capacité-na zavatra ngeza be. Izy koa raha ram zany mbola misy ram bedabe tsy miasa. Tsy haiko sa firy giga le mbola tsy miasa e. Ny ny sasany mbola mety moins zero virgule zero zero zero. De mba nagnano épicerie izy. Tahin'ny Tompo ianao. De avy eo rehefa na fahatelo mahatonga ny olona hatoky anao de ny fahaizanao mifandray. Anao ve mba mahay mifandray? Misy olona rehefa ny tegna tsy mahay mifandray a. Zegny mitrotro aminanjy ramatiny. Zegny olo mba mifanerasera aminanjy misy resaka vola de tsy maintsy voaka hatragnony fona. Izy grave be mihitsy amin'igny. Ary izy savony vava. Henjagna be izy raha iny kora. Anao raha vao tratrinao tegna mitotongana mihitsy anao vraimanjy. Mila fianaragna izy mifandray amin'olo io. Raha vehivavy ianao, mila mianatra mifandray amina lalahy. Lehilahy ianao, mila mianatra mifandray amina vehivavy. Tsy raha izay mitrotro aminao ndry zinginao daholo. Raha tokony hanjary vola, nanjary chambre. Ia, be da be nge mi-rater opportunité karaha zany e. Ia, tovovavy tokony azahoany vola, mizinginy ndry. Be ao. Oroka fogna azy io ta. Ny vôla igny tany nomboana. Tovolahy tokony azahoany vôla ny sarisary ndraiky samy miala. Mianatra mifandray. Ary misy zavatra mila ampandeferinao raha te handeha lavitra anao. Indrindra amin'ny resaka relation. Zavatra mila ampandeferina. Raha toa ka mangatsiaka bakeo karaha mafana tsy haiko tsara. Atao magnan'igny donc izy. Misy zavatra mila ampandeferina. Ohatra zany zao a, anao mety tiatia raha, ampandefero fitiavan-draha anao. Tahin'i Jesosy ianao a. Raha tsisy mivolambola. Azo azo zoron-damba ny doko zay. Ireo teboka telo ireo a mila feno raha te ho tonga amin'ny fahombiazana ianao. Ny voalohany teo averiko a, toetra. Manahoana ny toetranao? Faharoa, compétence na fahaiza-manao hoy isika teo. Fahatelo, mila mahay mifandray. Mila mahay mifandray. Io mila kolokoloina io fifandraisana io. Na fifandraisanao amin'ny vadinao ara mila kolokoloina. Tadidiko nisy professeur anankiray izay nampianatra anay ary izy tegna manana traikefa amin'ny resaka vie de couple sy fondation de mariage. Dia inona ozy ianao ny zavatra nataony? Anao ozy a, raha mahita viavy tsara be, Mihaingo be, mi-pose be, misy tovolahy mi-depense taminanjy io. Raha tianao mba ho tsara koa ny anao ndana ozy mba manaova investissement aminanjy koa dia mi-depenser avy. Fa tsy raha isaky mahita nen'olo mandalo anao dia mibelaka masonao. Azahoako lesona zany. Azo atao tsara ny mikopoka iny tibavinao io izy. Lazainy fa tibavy boka ny tegna. Azo atao tsara satria tamin'izany manko olomolo maventy olo nianatra teo dia mafy be mihitsy ilay frappe nataon'ilay mpampianatra. Azo atao tsara ny mikopoka ny tibavinao. Azo karakaraina ozy ny tibavinao io. Amboaro izy angofony. Forceo izy mba hanamboatra randrana. Ataovy izy, hitanao zany zavatra sahala amin'izany. Azo atao tsara. Koa bebe kibo izy asaivo mikotrana izy. Ao zay, maro ny vehivavy mikotrana amin'ny zionaka atao. Ndana izy ampidiro izy amin'ny salon d'esthétique. Io izy tsy mangilangilitra ho azy le hitanao mandeha amin'ny lalana io misy dépense-n'olo miala tao. Endahiny koa izy nenao izy agnanovo dépense. Ka raha misy lehilahy eto ka angilanao vadinao jerevo tsara anao fa ni-depense taminanjy ve anao? Mba tio kely raha misy lehilahy akaiky anao mba fa ni-depense taminao anao e. Ya. Io olo hitanao mangilatra io tsy nangilangilitra ho azy io fa nisy nampangilatra. Ka raha tianao hangilitra ianao, ampangilaro. Tahin'ny Tompo ianao e. Tompo Jesosy. Karan'izay ilay izy e. Ka raha anao zany mba te hiakatra amin'izany cour des grands zany, ireo aloha mila anagnanao raha telo volako. Toetranao manakory, compétence-nao aiza ho aiza, dia avy eo mila ianaranao mifandray amin'olo. Amen. Aleloia. Satria izao manko zavatra tsy tsapantsika fa io toetranao io, io no miresaka voalohany par rapport amin'ny vavanao. Ny toetranao zany mi-communiquer zavatra malaky be par rapport amin'ny vavanao. Na tsy hiteny ary ianao, rehefa anao tsy milamina, toetranao dia efa ahaizan'olo anao. I karakory ramose ty na karakory madame ty. Toetranao. Ary matetika vao mahita an'iny toetra iny olo dia efa tsy te hifandray aminao. Raha vao anao anefa nanomboka, raha vao olo ilainao ka nanidy fifandraisana aminao dia mieritrereta anao zay fa ho hisy zavatra bloqué ny fiainanao. Tadidio zavatra teneniko anao zany. Raha olona ilainao nanidy fifandraisana aminao dia egal manomboka ho hisy zavatra bloqué ny fiainanao. Iny le ilana souplesse foana. Indraindray io olona ilainao io magnano zavatra mahasorena anao fa satria anao mila ananjy fa tsy izy mila anao dia mandefitra anao. Eo le mandefitra nefa tsy vita tsy hum tsy haiko vle any. Samy magnano fiainany. Izy anie averinao hiraharaha na hifandray aminanjy ianao na tsia. Anao no mila fifandraisana aminanjy fa izy efa eny ambony eny. Eny amin'ny habakabaka eny izy. Amen. Ianao no mila manana caractère mifagnaraka amin'izany. Alléluia. Amen. Izany hoe mba mianatra koa zany misy fotoana mba tsy mihatsara velatsihy. Ilaigny ry havana tsy mihatsara velatsihy. Ya. Mahitsy tsara anao. Raha vao tsara mba volaniny tsara. Tsara, hum, tsy haiko tsara be. Nefa raha fa hita fa tsara ty. Olo koa mahay mba volagno hoe mahay rô i ramose ry. Indraindray mavesatry vava hivolagna olo mahay nefa mba hita hoe mahay ty izy. Ny olo rehefa mba hitanao tafita mba teneno am vavanao eh rô sambatra re hoe tafita. Tsy izany ny sasany na dia mahita olona efa lasa hum eh hum. Tahin'i Jesosy ianao. Amen. Ny olona anankiray dia mila mahita ny tena maha anao anao. Izay izy vao afaky ny ho lasa namanao. Mila mahita ny tsy fihatsaram-belatsihinao. Zay izy vao tegna ho lasa namanao. Mila tegna mahita ny toetranao, zay izy vao lasa tegna namanao. Indraindray tsika ry havagna tia kely, tia kely. Za zao managna namagna olo ambony be zay, managna ny maha izy anazy. Fa izy ino raha mba nangatahany taminah ndray andro? Pigeon. Fampitadiavagna pigeon ke zany io a. Ary izy tsy mila pigeon afa tsy pigeon fotsy tsisy pentina ary io tsy alan'le magnaraka araraotriko amina vidin-draha koa fa io tsy maintsy mividy dina na miagna araiky izy karaha ny any mila roa ndray koa izy amany azony aroa igny mila telo ndray koa izy Azony telo iny mila enina lay te hody. Ho za tam madama tsy mba filam-baniny eky tovo. Raha vao ratsiratsy toe-po eky anao amin'izany defa mivaralila e. Eritrereto amin'ny enina mandraigny zay sy madama voloina andeha mizaha pigeon. Ary tsy mila pigeon tam voalohany maloha fimengo. Zany raha tadiaviny pigeon verte zay no lasa anao. Aiza ahitana an'izany. Azonao? Nateriny tamin'azy nandaniako vola amina million maromaro mihitsy a! I raha jiaby nicommandiny fa za tsy nitaky vola na ny ariary tamin'izy. Dia ah zay fa laisse tomber io zany. Hitanao? Olo zany mila mahita, matoa zany izy mifandray aminao io a, tsy olo dindery loatra izy. Mba mila mba mijery izy hoe karakory koa comportement nao. Fa raha anao zany tia kely, tia katrikatrano kely sy ny namany, tapahany manomboka eo ny fifandraisana aminao. Nefa anao mila anazy. Zay nge le zavatra tiako ampitaina aminao. Amen. Ary misy karazana olo tegna mpanokatra varavarana, fa zany mihitsy ny spécialité-ny, mpanokatra varavarana. Zany hoe magnome anao opportunité hifankahalala amin'olona, hifandray amin'olona, zany hoe amin'ilay fiteny taloha dia manana réseau izy. Zay karazan'olona zay tsy tokony atanao lavitra. Manana réseau izy, andesinao ahila izy akagny izy pare, resaka amin'olona ary izy akagny izy pare, anao nefa nisafidy hisaraka aminazy. Maheno ve tsika e? Amen. Karakaran'izay le izy ra. Azonao onony teto zany nagnatoro anao hoe raha fa anao zay hisaraka amin'olo araiky aza mba misaraka fa aleo misaraka normal. Antegna ohatra tsy resy lahatra amina fivavahagna karaha an'ity aza magnano vava be gauche à droite mialà moramora fô. Karaha nataon'olo tsy ni-forcer-n'olo dite koa tsy forcer-n'olo anao hivoaka. Fa rehefa mivoaka tegna aza selena amina beton varavarana. Mba asivo araiky Mickaël hely magnanio any koa fa afaka vigniran-tegna raha misisiky moramora fo mandeha. Azonao le izy? Aleloia. Ataovy agnatin'ny saigninao zany a, raha te hagnova fiaignana anao. Ataovy agnatin'ny saigninao hoe misy caméra cachée mijery anao n'aiza n'aiza. Raha anao te hagnova fiaignana. Zay mila apetraka anao. Za zany zao an-dakozinay akato misy caméra cachée akato. A bazary za akeo misy caméra cachée a bazary. Tsy haiko aiza anao lasa any am province enao misy camera caché any am province zany ataovy zany raha te te hijoro anao na hoe te hahita fiovam-piainana fa raha anao manalefa ao fijery sao de misy mahita sao de rehefa tsisy mahita zany anao de hivaralila azonareo zany raha te hanova fiainanao zany principe mila anananao. Amen! Ary izany zavatra izany no mahatonga anao hanana toetra matanjaka, na hoe caractère fort. Manana toetra matanjaka. Ny atao hoe manana toetra matanjaka dia manana fiainana tsy miovaova. Fa tsy magnano karaha ingahy raiky le volagniko aminao tamin'ny RND io, Gaga za izy miala avy agnaty tomobily andeha hitondra ampokon'olo amle bal group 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 regny raha fa kiefa ny tongotry ingahy zay. Aza fantany amin'io hoe misy pasteur David andeha hiakatra. Gaga za tam oa za mbola jiro mena ô. Misy zany sasany mbola jiro mena fakampanahy ananjy. Bal malao. De mba ndana ange mba imagineo zany ny Ny capacité d'intelligence an'izany karazan'olo zany mba mampalahelo a! Ya! Zany no mbola fakam-panahy ananjy, balimbalao. Ahoana moa no mba anagnany problème hoe mitady vola milliard dia tonga sarotsarotra donko. Balimbalavo ary mbola manahirana anao. Tahin'i Jesosy ianao. Ary misy olo tegna efa ohatran'izany mihitsy, zay zavatra andraranao ananjy iny mihitsy no tiany atao. Efa nisy katrami indray andro mba nitestena mpanankarena hoe ndao nareo a mba ampiandrasinay tragnonay nefa agnaty lohan'ireo mpanankarena ireo hanome tragno anjareo mihitsy fa ho zareo raha jiaby andragno ato azonareo ampiasaina na vola na piscine na fiara na carte de banque azonareo ampiasaina fandriagna azonareo ampiasaina fa ozonareo naka carton karaha le tompotragno Nalaka carton karaha ity izy dia ni-sceller-ny tsara agnatina raha izy ity. Ty kosa hozy a, ity ihany ny zavatra tsy azonareo kitihina ny ramatoa. Nifantafanta mihitsy madama ny ramose, za aloha na dia tapahana io tanako io, tsy mba hikitikitika an'io aho! Hozy. Ya. Magneno tsara hozy ilay tompon-trano, aa, na ho tapahana hoa ny tanako, tsary mba hikitiky an'io aho! Hozy. Ahô hozy ilay tompon-trano. Fa ny raha jiaby aketo izy azonareo kitihina daholo an, azonareo ampiasaina. Eh eh, olo koa tsy mahazo ny raha amin'izay e, hozy le ramose olo efa tsy hay intsony e. De ino nefa ny vao vita ny passation, anaty lohan'izy mivady zany amin'io an, raha mba olo mahatoky zany oa de efa megna anjareo tanteraka le villa ngezabe sy le mba fanagnany. Vao lasa tsy tonga am Trans Express eto le tompotrano hoe ndeha zay de après une semaine zay miverina de efa mifampitodika zareo mivady hoe asa mba inona eky zao anatin'ny carton io Tsy mba tanatinao anjareo agnisa vola enao mba isaintsika vola napetraky olo reto Tsy mba tanatinao anjareo mba hamelogno tomobily ndao mba vilomigny hely tomobily io fa ela tsy nitikinagna an'ireto Ty raha nanarahana agnatin'ny carton iny nampiasainao anjareo. Eny ve zay tsy efa lasa lavitra ozy le madama napoaka tanana. De mitsiky izy mitsiky koa de efa tsy tazana izy rehetra le olona, tsy miasa angarenao akory hoe ho andro am piscine sa haninona fa io raha nanarahana io no tena nampiateresa anareo. Nisokafana amizay ary le carton mihidy zana-boalavo le madinika reny daholo le mahery mandeha be reny. Mifagnenjegny reka hatraho tsy mba tsidy hoy tsika varabaratra. Ireny ny tao fagnenjehana tsy takatra. Niverina amin'izay ilay tompon-trano. Ndre kaky ô, hoy zareo. Ndre kaky ô, hoy zareo. Nijerevana ry ndre kaky e. Nijerevana ny namana tany nomboana. Nareo amin'izany, maro amintsika ireo mandalo test karahan'izany fa tsy fantatsika. Misy olona mety mi-test anao amina fiaraha-miasa. Mi-test anao amina vola, mety mi-test anao amina seka isan-karazany. Or nefa tamina petite chose ianao niraraka. Sarotra tompoko ny hatongavanao amina sehatra ambony raha amin'io zavatra kely io no voararaka. Tahin'ny Tompo anie tsika ry mpianatra. Aleloia! Ianao rehefa matanjaka ny toetranao, ny toetra matanjaka izao dia olona tsy miovaova, dia afaka matoky anao ny olona. Ary lasa inoan'ny olona ho azy ny potentiel-nao. Mino anao olo hoe iny, vao maharegny agnarananao fogna izy dia ah iny olo azo azo atokisagna iny. Ah iny madama tegna mety iny. Ah za fa niara-niasa tamin'igny fa tegna milamigny iny. Zany ny feo tokony hivoaka raha vao miresaka agnaranao tsika. Fa tsy sanatria ny vava mizara tsy tokoragna raha maro e. Izy koa tsy te harary fo. Izy koa tsy te hitomany. Aza miara-miasa. Zany ve ny zavatra tokony ho henon'olo aminao? Mampalahelo anao e. Eto zany antsika mbola tsy miresaka fivavahana fa mbola toetra fô. Toetra fô. En plus nefa anao raha mba tsara toetra sady manana an'Andriamanitra, miditra anaty fivavahana, aiza re ianao e? Fa misy anie rehefa nandehanan'olo sasany mivavaka karaha anao ndeha hikatrokatram olo fô dia nekeo e. Mody masina be izy amboalohany. Mody magnano délivrance olo izy. Mody miasa be am-piangonana nefa izy mi-remarquer hoe iza ny olo arnaquer-ko akato. Dia mba tandremo fa tsy olo jiaby tonga l'église io ka olo andeha hivavaka. Misy amin'izareo ndeha hizaha lahilahy diany. Misy amin'izareo ndeha hizaha viavy diany. Misy amin'izareo ndeha hindram-bola diany. Misy mpanakarena mandeha mivavaka koa. Satria izay manjarinjary akao ataon'olo fangahoa. Tsy ahitanao mpanakarena mihitsy mandeha ao. Ka ny tokony ho mpanakarena voalohany ato dia ianao. Satria bagage rehetra rehetra zaraiko anao eto, fahalalana, inona, traikefa omena anao, maninona anao mbola karaha io? Mba mitodiha kely amin'ny akaikinao anao hoe karakory izy akao. Tahin'i Jesosy anie ianao. Amen. Amen. Raha vao hitan'olo tsy milamina anao tsisy olo te hifanerasera aminao zany ary nagnano indray mandeha raha ho an'izay teto anao za raha mba mihaona amin'olona mandresy aza mba mitantara problème-nao aminazy azonao fa ny antsika au contraire raha vao mahita olo bebe kibo tsy hainao be vika aby izy dia mitantaraina daholo zay nge ma fa deux jours tsy nisakafo e za hitanao nge ananan'olona trosa e Anao sao dia mba afaka mamonjy anah marina anao fa za io zao mila 500 mille hitanao io fa mifadiako hanina mihitsy dia ny sarinareo no hitako Ahoana moa ny hatsara fifandraisana amin'izany? Ary misy nefa olo manana toetra ratsy mihitsy an, tsy mikiriny izany telephone io aminanjy koa tsy problème ananjy. Reny zany olo manjary atao liste noire mitsy. Misy araiky zay agnaty repertoire koa i problème ataoko agnarany. Vao magneno zany igny de tsy maintsy izy efa kopy anao zany. Misy olo tsy tonga ambaravaragna anao eo zany io. Raha vao izy mijoro eo misy problème izy. Io tsy mba magnantso anao am raha. Problème ka em zandary ndraiky e! Zany raha mba agnantsovy anao zandary ô, polisy ô, tribonaly, huissier ô, zany raha mba agnantsoviny anao. Meilleur ami o ny agnarany. Liste noire! Teneno moramora aminay akaiky anao, olo koa tsy nahazoany raha aketo a! Dindery marina e! Ny tena relation nge ravana réciproque e! Fa tsy hoe andeha hamaha olona anao foana ny ifandraisako aminao, c'est pas normal. Hum. Réciproque. Ary misy karazan'olo, olo jiaby samy te hita fitia daholo. Mba azo atao tsara rehefa mba manana relation anao, anehoy fifankatiavana le olona, ampio izy. Indray andro zao ni-inviter-n'ny olo ambony be teto amin'ny tany sy ny firenena, niara-nisakafo tamin'ny hotel Mandresy be zay. Fa za rehefa andeha inviter-n'olo maventy be karaha regny mba ataoko matevitevy koa paosiko. Tsy izany ny an'ny sasany vao tsy homagna lesy ty ndraiky izy le tsy mandre. Ahoana izy? Amiana ny kafe izy fa tsy mihinana. Satria hisazy Ia? Hisazy tombaka rehetra fahendrena. Tsy karan'izany. Fa raha mba inviter-n'olo mandresy ianao, mba ataovy fenofeno agnaty paosy. Iadivo aminanjy mihitsy aloha i-facture-io. Zany izy. Jereo jereo zany zareo mbola tsy mahalala tsara be za fa nitsangana. Tanako tany ohatrinona lunette aby. Tamin'izany za mbola tsy dia mbola nisy raha azo nikoranina fa ny toetrako kosa efa tamin'izany. Anao na mbola tsy misy n'inon'inona ny toetranao ataovy misy n'inon'inona. Amen. Fa raha anao zany lasa sarzan'olo foana, i problème ny anaranao, mitovy amle rangahy ambanivolonay any zay, i morgue. Iny tsy mitsangana ambaravaran'olo zany raha tsy andeha hangataka fo-dranomaso. Ia, mitondra taratasy hely na fokontany. Misy misy fahavoazana eo sao dia kepakepaka mankany. Manana cahier karaha ty zay izy dia misy fahavoazana eo. Mahazo lesona ve ianao? Mandrava zavatra maro ry havana ny karaktera ratsy e! Mandrava zavatra maro. Aleloia! Tsarovy foana ny tenin'i John Wesley rehefa mba nampianatra izy indray andro. Nataony tamin'ny teny anglisy moa ilay izy hoe, No man, hozy izy, can claim. Can climb out beyond the limitation of his own character. No man can climb out beyond the limitation of his own character. Ty teny Misy aminareo raha misy olo mitrotro aminao, hay mivavaka ao aminareo ndray kay i rainy, tandremo iny a! Zany raha regninay aty. Raha za manko zany tsy mba magnano an'izany. Henoko ohatran'ny hoe mifindra ao aminareo indray hono ry zareo. Gitsagitsa iny a! Sakatry ny vava tompoko, aoka mba tsy ataon'olona an'izany ianao. Mba asehoy n'aiza n'aiza andehananao fa olona milamina ianao. Izany anie nahatonga an'i Jesosy hitanao nilazana boriky izy indray andro. Dia mankanesa ozy nareo amin'ny rivotra ery fa misy zana-boriky mifatotra ao. Ka raha misy manontany anareo izy dia teneno azy hoe misy ilan'ny Tompo azy. Satria Jesosy olo credible partout. Azonao? Credible izy. Izay credibilité-ny izay no tsy nanahirana anazy n'aiza n'aiza. Fa mitodika aminao tsika, anao ve mba credible?